Raha tompoko lafo natra tompoko vavy ankafaliana indray nalorana anao vaovao makasika ny mety ho toetry ny andro amin'ity anio ity. Ao anatin'izay resantsika aloha ny any amin'ny any an-dranomasina any resaka fivoarana rivodosy misy faritra roa efa andesana dia aty avahatra Santanosy ny iray ary ato amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika ny anankiray raha ny makasika ny tombatombana ho an'ny feno fepetra be makasika ny maharivodosy azy dia ambony kokoa ny herijika raha ny aty amin'ny faritra avahatra Santanosy ho an'ny 5 andro manaraka zany hoe mety feno fepetra amin'ny maharivodosy azy zany izay aty amin'ny avahatra Santanosy izay ny ato amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika kosa dia mivoatra miadana hatrany ity tangonin-drahona na fikorotanana zay tahantsika ato amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika ity fa ho hitantsika mazava makasika an'io na hijanona amin'izao na hivadika feno fepetra any amin'ny manodidina ny lahady androany. Aorin'izay moa dia hidina tsikelikely mianatsimo fa ny fisiny kosa no andravitra ny mety toetry ny andro amin'ny ankapobeny ary araka ny tahantsika dia misy an'ireny rahona miaraka amin'ireny dia akasika ny morontsiraka voany andrefana sy atsimo andrefan'ny nosy zany ato anatin'ny 3 andro manaraka. Misy araka izany filazana fampitandremana mikasika ny abetsahany rosakorana ho an'ny aty amin'ny atsimo andrefana sy somary manzokely ny morontsiraky ny faritra menabe aty raha ho an'ny rapitso manokana zany eo betsaka rosakorana amin'ny ankapobeny mety ho tafakatra hatramin'ny 10 milimetatra zay rosakorana izay. Makasika ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny kosa indray raha ho an'ny rapitso maraina zany dia misy ny orana tandrifin-drahona amin'ny morontsiraka avahatra andrefana manontolo sy afovoany andrefana ary atsimo andrefan'ny nosiny manjombona amin'ny ankapobeny andro aty amin'ny ampovoantany mety hisy orana manify kely ny voamaraina misy tandrifin-drahona miserana ihany koa aty amin'ny vadivavy sy fitovinany ary atsimo atsinana. Ny ankoatr'izay dia fandimbiny rahona sy ny masoandro. Tolakandro kosa indray dia misy orana oram-balatra ny faritra maro manerana nosy ankoatrany aty amin'ny morontsiraky ny Sava Ambatsoa sy Analanjorofo hatrany. Makasika ny tombatombana ho amin'ny maripana kosa indray dia manodidina ny 5 ka hatramin'ny 7 degré Celsius mafana indrindra raha aty amin'ny afovoantany. Ny morontsiraka atsinanana kosa dia 3 ka hatramin'ny 2 degré Celsius ny mafana indrindra ary 9 ka hatramin'ny 30 any amin'iny morontsiraka andrefan'ny nosy iny. Manerana nosy moa dia majanga mafana indrindra 30 degré Celsius. Toyantsika ny toetry ny andro ho an'ny alahady kosa indray dia araka ny tahantsika amin'ny sary dia tombanana azo orana oram-balatra amin'ny ankapobeny ny faritra maro manerana ny nosy. Ny maripana voavinavina ho an'ny alahady dia 9 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra aty amin'ny afovoantany zany ny tapany atsimo zany mbola mafapana aty amin'ny morontsiraka atsinanana kosa dia 30 ka hatramin'ny 30 degré Celsius 30 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka andrefan'ny nosy mbola majanga-trano mafana indrindra 10 degré Celsius. Ambalantsika ny toetry ny andro dia ho an'ny tontolo andro ny alatsinainy ny tolakandro moa no tena resahana satria dia ny tolakandro dia mibany toerana ny oram-balatra ho an'ny faritra maro manerana ny nosy mandrahona hatrany ny faritra Savasy aty Ambatsoa aty. Maripana voavinavina ho an'ny alatsinainy 12 ka hatramin'ny 30 mafana indrindra ho an'ny afovoantany tafakatra 30 zany mafapana aty Fianaratsoa aty manodidina 30 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka atsinanana 30 ka hatramin'ny 30 ny morontsiraka andrefan'ny nosy majanga aloha mafana indrindra ho an'ny alatsinainy dia 30 degré Celsius. Ho an'ny tany fahatolo-rivotra kosa indray dia tsara manamarika fa dia antonony aloha amin'ny ankapobeny tany fahatolo-rivotra eto Antananarivo renivohitra zany somary maloto zany ny rivotra manodidina ny fetrany OMS avokoa ny rehetra voaray. Ho an'ny mandrafitra ny toetry ny andro ho an'ny 3 andro manaraka kosa raha izay jerena dia mijanona antonony hatrany izay tany fahatolo-rivotra izay. Makasitraka anao ary nanaraka izay hatramin'ny farany dia manasanao amin'ny manaraka indray veloma tompoko.